Baiboly? Ahoana ho amin'ny Baiboly? Fampianarana ara-baiboly mitohitohy arahanao eto amin'ny Hope Radio, iarahanao amin'ny namana Richard Andrianjatovo. Ahoana ho amin'ny Baiboly? Ahoana ho amin'ny Baiboly? Ampifaliana trano no ionako aminao ary itafako amin'ny lalana izao onjapeo valalantsika izao miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy ny namanao Richard Andrianjatovo. Engane ka ny fahasoavan'Andriamanitra tsy ala na itsoka aminao fa dia isika izao dia anisan'ny olona ovonjena rehefa ho avy Jesosy Kristy. Androany tsika dia ijery ny hoe inona moa izany matezitra ny satana amin'ny didifolon'Andriamanitra io. Ididifolon'Andriamanitra io ilay fitaovana anankiray napetraka tao amin'ny fitoerana masina tamin'izany fotoana izany. Ary voalazantsika fa ao amin'ny Apokalipsy 12:17 dia any an-danitra ny tena dikany orijinaly fa io ao anaty baibolintsika io ary ilay tao anaty fitoerana masina israelita de kopi ihany. Ka dia fifaliana ho ahy no hiaraka andinika indray izay voalazan'ny soratra masina. Kanefa mialohan'izany de tsara trano ny ametrahantsika hoe ho ampelatanin'Andriamanitra amin'ny fiaraha-mianatra androany. Ivavaka isika. Ry Rainay izay any an-danitro, Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao. Efa nanolotra ny tenany ho faty hamonjy anay teo amin'ny hazofijaliana Jesosy. Noho izany, ekeo anay ny hevitra nataony. Fa mandray izany, mino izany ny tenako. Ary ty namako ity, engane ka anisany ho isainao handova ny fiainana mandrakizay izy rehefa ho avy Jesosy Kristy. Mamelany eloko anao, mamindrafo amin'ity namako ity. Ary ho eo ampelatananao mandrakariva no avinay manontolo rehetra. Meo anay ny fanainao masina, ampianatra anay izay rehetra tokony ho takatray sy tokony ho fantatray eo ampiandrasana an'i Jesosy Kristy eo amin'ny rao alatra. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatany izany. Amen. Araka ny fanazavana ny entina teto an-trano dia voatahiry eo amin'ny efitra masiny indrindra ao an-danitra ny didifolo voalohany indrindra. Apokalipsy 12:17 ary ny Apokalipsy 12:5. Dika mitovy ihany io nosoratan'i Jehovah tamin'ny vato fisaka anankiroa ka natolony amin'ny Mosesy io. Eksodosy 12:30. Misy lesona azo tsoana avy hatrany amin'izany. Mbola tsy nisy izao tontolo izao misy antsika io dia efa nisy tany an-danitra sady ny didifolo. Nanjavona mantsy ny fahafantarana an'Andriamanitra ary ny tombo ny tsy fahatahorana azy rehefa ny hamaro isan'ny olona teto ambony tany. Noho izany dia tsy maintsy ny fidy olona sy antokon'olona hatrany ny mpahary mba hampafantatra ny momba azy sy ny fisiny. Ary ireo dia ampianatra ny fahatahorana sy ny fanompoana azy. Ampianarana ny taranak'olombelona no antony nanolorana ny didifolo ho an'ireo olona voafidy ireo. Tahaka antsika nitendrena mba hitory ihany koa izany e. Izany hoe izay rehetra manaiky olon'i Jehovah dia andany ny androm-piainany amin'ny fianarana n'io karazan-dalàna anankiray io. Eksodosy 24:12. Kanefa tsy tazana izany ho azy rery izy fa izara ary ampita amin'ny taranany ihany koa izany fahalalana tsy fahatahorana an'i Jehovah izany. Izay angeny dikan'ilay Salamo 8:5-7. Salamo 8:5-7.
Ny tanjona ho kendrena amin'izay de mba ho taranaka hendry izy. Isika teoriana rehetra ny io taranaka voalaza eo io fa tsy ny jiosy ara-nofo irery any akory. Satria isika ihany koa dia zanak'i Abrahama amin'ny finoanan'i Jesosy araka ny voalazan'ny Galatianina 7:8-8 ary 7:20. Ao ihany koa ny Romanina 5:15-18. Ary tsara no manasongadina fa izay taranaka Abrahama ihany anefa no vonjena hoy ny Hebreo 2:9-20. Tsy misy fanavana. Mitovy ny zavatra toriana sy ampianarina ny jiosy sy ny jentilisa satria Andriamanitra ray ihany no maniraka. Ezekiela 2:10. Noho izany, matezitra ny satana izany satria ho maro tsy araka ny fiheverany ny taranaka anaraka ny dian'ny Abrahama ka ino ilay mpisolo no sady aneho fankatoavana amin'ny fitandremana ny didivolo. Voalazan'io Apokalipsy 2:17-20 io sy ny Apokalipsy 2:15-5 fa novohana ny 30 tao an-danitra ary hita ny taberna kely ny vavolombelona tamin'ny fanompoana tao amin'ny fitoerana masina tetỳ-tany izay tandindony any an-danitra araka ny baiko nomena Mosesy ao amin'ny Eksôdôsy 20:8-40 dia tsy misy afaka miditra ao amin'ny efitra masina indrindra misy ny didivolo io afa-tsy ny mpisorona be irery ihany. Tsy misokatra io efitra io raha tsy amin'ny fotoana ny andro fanavotana indray mandeha isan-taona ihany azo novakina anie izany ao amin'ny Levitikosy 20:5 ary ny Levitikosy 20:17-20. Mifanitsy indrindra amin'ny diran'i Jesosy Kristy ao amin'ny efitra masina indrindra ao an-danitra nanomboka tamin'ny taona 7:18 ny Apokalipsy izay nitany saintsika teo. Apokalipsy 2:17-18 ary ny Apokalipsy 2:15-5. Izany moa dia mba anatanterana ny asa-panavotana hatramin'ny farany izay natomboka tany Edena. Genesisy 2:3-5 ary 2:20. Ka ny afarany Kristy teo ambony hazo fijaliana dia melony ny voany avy ao amin'io efitra io ary idinany etỳ ambonin'ny tany anangona indray ireo izay azy ka hoentiny ho any an-danitra fonenany. Izay ny voalazan'ny Jaona 2:10-8 sy ny Tesalônianina 2:4-7. Mbola tsy mifarina tanteraka izany asan'izany ankehitriny ho fanavotana ho an'ireo izay mino azy ka manaraka izany asa ataony izany ampinoana isan'andro dia eo anoloan'ny didivolo izao Jesosy no mitondra ny rany araka ny voalazan'ny Kolosianina 2:17-20. Satria io didivolo io no nodikaina. Mifona ho an'izay mino azy Jesosy eo. Mazava araka izany fa zava-dehibe iankina ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahefany ny didivolo matotsy sain'i Jesosy novana na nofoanana fa tsy maintsy namoiza ny ainy mihitsy anaporofona ny fambonian'izany. Tezitra amin'izany satana satria raha tokony ho nandohalika teo anatreny mora fotsiny Jesosy ka ho azony izao tontolo izao araka ny laingany ao amin'ny Matio 2:15 dia tsy nanaiky an'izany Jesosy fa naleony nafoy hatramin'ny ainy mihitsy Matio 2:20-20 ary ny Marka 2:50-70. Tiany loatra mantsy isika. Tiany loatra isika
fa dia nantolotra ny ainy mba ho avitra isolo antsika. Azonsika tsaina ve ny zava-doza ho nitranga raha sanatriana naiko tokoa Jesosy hoe mandoa likely eto amiko ianao dia omeko anse izao tontolo izao. Tezitra noho izany Satana. Voafitina sy voaseho ao amin'io didi folo io avokoa ny sitrapon'Andriamanitra rehetra. Masina tsy miova io lalàny Jehovah io ary mitoetra sy maritra mandrakizay to azy sy mifanjakany ihany. Tezitra amin'izany Satana satria ibaribary ny laingany. Tsy maintsy horingana izy fa ilay didin'Andriamanitra lazainy sy ahely ny fahefarava kosa dia aritra mandrakizay tsy hanapatapirana. Eo ampivoan'ny didi folo io no nametrahan'Andriamanitra ny didi fahefatra mampatsiaro ny sabatan'i Jehovah. Voalaza ny Eksodosy toko faharoapolo ny andininy fahavaloka hatramin'ny faraika ambin'ny folo. Io didi fahefatra io ihany amin'ny didi misa folo no milaza ny anaram-pamorona ny zavatra rehetra noforoniny sy ny toerana namoronany ka anana ny fahefana. Midika izany fa izy no tompony ary izay no antony antsoina azy hoe tompo amin'ny mampamorona sy mahatompony azy. Korintianina voalohany tokony faharoa ambin'ny folo ny andininy fahatelo. Asan'ny apôstôly toko fahafolo ny andininy fahaenina amby telopolo. Be dia be mihitsy. Marika toko fahaenina ambin'ny folo ny andininy fahasivy ambin'ny folo. Lioka toko fahafito ambin'ny folo ny andininy fahatelo ambin'ny folo. Ary amaranana azy dia ny asan'ny apôstôly toko fahafito ny andininy fahasivy amby dimampolo. Ka raha ilay tompo no iankofantsika dia ho foana ho azy ny sampy. Ny fankamasinantsika ny sabatan'i Jehovah nefa no porofo iray fa ilay mpamorona tokoa no andriamanitsika. Araka ny voalazan'ny Eksodosy toko faharoapolo ny andininy faharoapolo. Ary io no manamasina antsika. Eksodosy toko faharoapolo ny andininy faharoa ambin'ny folo. Ankoatran'izay dia fitaka avokoa. Tsy mafaly an'ny Satana tokoa izany satria niambo tompony izy ka niady mafy mba iankofana ihany koa. Araka ny voalazan'ny Lioka toko fahefatra ny andininy fahaenina sy fahafito. Manamafy azy ho mpisoloky sy mpandainga matsy no fankatoavantsika ny didi fahefatra momba ny sabatan'i Jehovah. Anisan'ny zava-boary tokony ankoka amin'ilay mpamorona ny i Satana. Hebreo toko voalohany ny andininy fahaenina dia milaza fa asaina miankoka amin'i Jesosy ny anjelin'Andriamanitra fa tsy natao hiankofana. Indrisy anefa fa maro ny miankohoka amin'ny Satana amin'ny alalan'ny fanitsakitsahana ny sabatan'i Jehovah ka mafaly azy indray izany. Raha tao indray mikapoka ny afatry ny anjely telo amin'ny Apokalipsy toko fahefatra ambin'ny folo ny andininy fahaenina ka hatramin'ny faraika ambin'ny folo dia makasika ny fiantsoana fiankofana miantso ny olona hiverina hitandrina ny sabatan'i Jehovah izany. Satria araka ny efa nambara teo ambony fa ny didi fahefatra momba ny sabata irery any eo amin'ny didi folo no didi mafeno ny fepetra milaza fa Jehovah no mpamorona. Ka ny sabata no tsangambato manambara izany mahatompo ny famoronana azy izany. Ny anjely voalohany Apokalipsy toko fahefatra ambin'ny folo ny andininy fahaenina sy fahafito dia miangavy ny olona mba hatahotra an'Andriamanitra ilay mpahary amin'ny alalan'ny fanomezam-boninahitra sy fiankofana aminy. Tsy noho ny mahandro fahafito ny sabata fa mampamorona an'i Jehovah ny lanitra sy ny tany ary ny ranomasina sy izay rehetra ao aminy no fototry ny fiankofana amin'i Jehovah rehefa andro sabata. Ny didi fahefatra momba ny sabata ihany mifanitsy tanteraka amin'io Apokalipsy toko fahefatra ambin'ny folo ny andininy fahaenina sy fahafito io satria ny sabata rery ihany no milaza fa Jehovah ny namorona ny tany, ny lanitra, ny ranomasina sy izay rehetra ao aminy. Ny fankamasinana ny sabata no mahatanteraka io voalaza ny Apokalipsy toko fahefatra ambin'ny folo ny andininy fahaenina sy fahafito io. Io ny marika mifanohitra amin'ny mariky bibidi ary lazainy ny anjely voalohany fa ilay fitsarana izay amarana ny asan'i Jesosy dia efa mipaika midika izay fa efa tsy ho ela
ny fiavian' Jesosy idray. Ny anjely faharoa, Apokalipsy 12:8 de milaza ny tsy maintsy arava ny fampianaran-diso mifanohitra amin'ny sabata. Toa ankafiziny maro manko izany fampianaran-diso izany. Fampitandremana entitra no entin'ny anjely fahatelo ho an'izay tsy mety mandray ny marika omeny Jehovah azy dia ny sabatany. Fa mandray ny marika ny bibidi sy ny sariny izay mifanohitra amin'ny sabatan'i Jehovah ka miankoka amin'izy ireo. Apokalipsy 12:8-18. Lazaiko anao fa ampiavaka ny olo-masony andro farany fitandremana ny didin'Andriamanitra miaraka amin'ny finoana an'i Jesosy. Araka ny voalazany Apokalipsy 12:12. Tsy hisy fivavahana kasitran'Andriamanitra tokoa ao anatin'ny tsy fankatoavana ny didin'Andriamanitra izany. Tsy misaraka ny didy sy ny finoanan'i Jesosy toy ny tsy fisaran'ny asa amin'ny finoana izany. Araka ny voalazan'ny Jakoba 2:17-20 fa vetavetana amin'Andriamanitra raha fisaranareo. Ka ny fisiny didy fahefatra eo amin'ny didy folo ny malotika amin'ny fony Satana ka izany amporisianareo izay tsy mandinika sy tsy te hanokatra ny sainy amin'ny alalan'ny fanaovana tsinitsinina an'izany didy momba ny sabata izany. Mbola jerentsika misimisy kokoa ny momba n'io sabatan'i Jehovah io aorian'izao saingy mbola tiako ny sarika ny sainao mialoha mba tsy hanaiko fitana ny fampianaran-diso amin'ny fampinoana anao fa efa ravany didy folo na koa hoe efa fanekena taloha izany didy folo izany ka efa tsy manan-kery intsony ary hafa indray ny vaovao. Tsia, maharitra mandrakizay toan'Andriamanitra sy ny fanjakany ihany ny didy folony. Ka na ho tezitra azy Satana sy ny mponompony dia tsy maintsy ambara ny maha mandrakizay azy ao anatin'izany ny didy fahefatra momba ny sabata. Satria io didy folo no hitsarana antsika Jakoba 2:12 dia angataony fanahy masina mba nafiny hery anao ka aizanao mampifandrindra amin'ny fiainanao amin'ny lalàn'Andriamanitra ary angatao ny anafiny Jesosy anao ny akanjom-pamarinana. Samy ho tahian'ilay Jehovah Tompo mbola eo amin'ny seza fiandrianany izay tsy iongana na oviana na oviana. Amen. Manome fotoananao indray ny namanao Richard Andrianjatovo ho amin'ny manaraka indray Geloma Tompoko. Baiboly? Ahoana hono baiboly? Fampianarana ra baiboly mitohitohy arahanao eto amin'ny Ampifay Radio iarahanao amin'ny namana Richard Andrianjatovo. Ahoana hono baiboly? Ahoana hono baiboly?